Efa tagnatin'ny programme hatrizay magnadio bazary sy magnadio lalana fa nohon'ny ity fisian'ny valanaretin'ny coronavirus ity dia tsy maintsy nisarom-bainay natao malakilaky fagnadiovagna lalana fa agnatin'ny programme-nay tsy haiko hoe amin'ny herinandro ambony fa nohon'ny le valanaretin'ny coronavirus ity nahay nirongotra mare le ity valanaretigny ity ka neveriko fa zay ny tegnany afahagna misoroka ny fidiran'ity valanaretina ity. Ka nagnadio lalagna moa zahay satria mazava tsara amin'ny fepetra rehetra niraisin'ny mpitondra fanjakagna mba afahagna misoroka amin'ny valanaretina ity dia hoe mila manasa tagna matetiky, mila asiana elanelana isaka ny olo, un mètre ny distance n'olo araiky mitsangana na mandeha. Un mètre ka atsika moa efa mazava amintsika olo jiaby miala tokatragno madio dikan'izay manasa tagna fa kanefa mila fahazaragna ny fanasagna tagna kanefa atsika magnazatra olo manasa tagna kanefa tanànatsika maro maloto fako ka manjary miaigny amin'ny rivotra ratsy le ka amiko zay tiako ny hagnadio ny vatagnan'olo ary madio koa ny tanàna. Indrindra indrindra manao sy be valaza madio hatrizay, tiako apetraka amin'ny laoniny tsara amin'ny tegna izy hoe Nosy Be madio. Ny dioviko koa amin'ny trottoir nasiako elagnelagna ny mpivarotro. Ny mpivarotro tsy natao nambela hivarotra amin'ny toeragna zay nivarotany hatrizay fa natao 90 centimètres miala agny amin'ny faran'ny lalagna mirindra misy tragno amizay mba malalaka tsara, mipetraka tsara le hoe le fepetra un mètre isaka olo. Raha tery ny trottoir, mpivarotra mapetraka amin'ny hatrizay ny toeragna nivarotany, tsy voahaja ny hoe un mètre ny elagnelagna isaka olo. Ka zay sy zegny ny antony nahatonga za voanalohany Nosy Be tsy mendriky maloto. Nosy Be efa malaza tanàna madio ary Nosy Be efa nahazo premier magneragna an'i Madagasikara amin'ny fahadiovan'ny tanàna. Dikan'izay mahatonga eto moa za zao ben'ny tanàna dia tazomiko Io le voninahitry nahazo Nosy Be premier nolazainy ministre ny population zay tam 2019 ka izao 2020 tonga eto za ben'ny tanàna eto Nosy Be de tazomiko zay teny nataony ministre population zay. Ya, tôbily mandry am lalagna tsy mety satria lalagna fa izy lalagna zay fa tsy natao hoe garage. Ny tany fametrahagna tôbily moa agny am garage fatoriany tômôbily. Ary fatorian'ny tômôbily amin'ny sisin-dalana miteraka loto be. Le mpiasan'ny lakominy mamafa lalana isaka ny maraina lasa tsy azo ao ambanin'ny tômôbily io tsy madio ka voatery tsy maintsy koa rehefa magnadio dia magnadio tanteraka fa tsy manao kisarisary fahadiovana. Karaha olo magnano lamba, anao madio patalon-nao nefa chemise-nao tsy madio, tsisy varaka, aleo tsy diovina. Na koa fa magnadio, magnadio tanteraka. Karaha zegny le lalana. Aleo rehefa magnadio anao, diovy tanteraka ny lalagna io, esoriny le tôbily matory amin'ny sisin'ny lalagna, amizay mba madio tanteraka ny lalabe, satria mamory fako, mamory loto ambanin'ny tôbily io miteraka aretigny io.